Vonoina kely moteur azafady. Ary aiza ny akanjonao azafady? Ay, papier-nao hoe azafady? Ianao ve moana ramose sa tsy afaka miteny e? Sady amin'izay ianao mbola tsy manao ceinture ihany koa. Aa tsy niteny anao mihitsy aho hoe hanaovana iny. Zao. Voararan'ny lalàna anie ramose zao e. Mamay be aho dia tsemboka be dia ohatran'ny maditidity dia nesoriko ilay izy. Be ilay izy. Ary ianao kay mahay miresaka ihany a! Ary mahay miteny ihany a! Neveriko hoe moana anie ianao ity e! Sady amin'izay anie hum. Membo toaka ianao. Tsy le tsy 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 toaka zany sefo, tsy toaka zany sefo. Déodorant zany sefo, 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 sefo. Ya, ya, ya. Tsy ianao mihitsy ramose no mibaiko amin'ny asako, azonao zany? Fantatro ianao membo toaka izao a, dia tsy ianao no mampianatra anah an'izany, azonao zany? Fantatro sy setriko sy ny tomany ramose ty a! Ary raha mbola tsy fantatrao izao zavatra ataonao izao dia andoavana lamandy izao zavatra ataonao izao. Raha hetsika hatramin'ny 400. Ohatrinona izy madama? 100 ka hatramin'ny 400. Aiza aloha ny papier-nao azafady? Eh, oka. Ty ty madama. Ty sefo dia efa mba alofa ao le zavatra fa zay mba ataovy zany le fanarahantsika. Andry gaga ô! Ô rangahy ty a! Efa zao ve ny fahavoazanao ve dia mbola sahanao ihany manao kolikoly? Miandry anao ny Bianco. Izy efa tsisy hoe Bianco eto fa tsika sy anao nge eto e! Io nge tonga dia azontsika atao ny mifanaraka ataontsika amle eo amle hira le hoe par silence e! Par silence, par silence, par silence ataontsika par silence e! Les affaires. Azafady ramose a! Za mihitsy no hitory anao any, za mihitsy, za zao. Chef, tsisy mba azo ifanarahana mihitsy ve? Zao ramose a, tanana efa zatra mitsotra, tsy afaka mivokona intsony, mazava aminao zany? Afaka io ka, miorina kely, atao massage ozy izy ny fitenin'ny ankizy, massage dia lasa afaka, hitanao io zao afaka miforitra, azonao io, mitsotra dia miforitra marina mafy. Aleo alefa. Miteniteny foana ramose a. Mamay be mihitsy chef marina. Tantara ity mbola mitohy, azonao zany? Any ianao mifampitady. Mandreraka. Aza mba manao an'izany zay fa tsy mba mba mifanaraka aminao ange aho dia mba zay ilay izy fa mba avelao aho mba handeha. Voaralan'ny lalàna ny manao kolikoly, mazava aminao izany? Zavatra raha vao manao kitoatoa izahay dia simba amin'ny asanay izay. Raha asianay ny kolikoly, ho aiza ity firenena? Aza aza azafady sefo. Oui. Ary ianao tsy mitovy amin'ilay polisy sasany mihitsy ianao fa tsy. Tena tsisy ifandraisany mihitsy le izy marina. Enao koa nge ramose a, afaka mitory any amin'ny Bianco e, raha mahatratra polisy a manao kolikoly. Anjarako ny mampanjaka ny fahamarinana sy ny lalàna eto. Aoka izay ny kolikoly a, dia mba ho tafita ny firenena. Henoinao, raha tsy manome an'ity taratasy ity ka miray miray tsikombakomba manao kolikoly miaraka aminao ka ianao nefa misy fahamamoana aminao. Raha misy problème ianao any aloha any dia inona ny azo anay? Hein? Tsy miara-voa eo isika. Azonao izany zavatra resahako izany? Raha misy loza mpiarakodia no azonao avy ery. Bien sûr. Nefa izaho mamela anao handeha. Mba eritrereto anie izany ramose e! Bien sûr. Bien sûr. Nga moa ny aina voavidim-bola? Tsy voavidy ny chef. Tsy voavidy fa zay fa. Fona chef fa tsy anao tsony aho. Aleo ampidiriko ny akanjoko sy ny ty ceinture-ko. Ty ny taratasinao aloha ty e. Aiza le papier-ko? Papier ahoana e? Papier ny tomobile. Rehefa vitanao ny fireglena an'iny taratasy iny, zay enao vao mahazo ny papier-nao. Tritritritritritrio. Vonoy aloha azafady, azafady indrindra tompoko, vonoy. Tsy mahazo mihetsika eto ity fiara ity, azonao izay? Mijanona eto ity aloha aloha izy mipetraka eto amin'ny sisisisiny eto. Rehefa handeha ianao an, dia mahazo mandeha ianao, hidinao tsara ny fiaranao. Rehefa tsy mamo intsony ianao, rehefa misava ny hamamoanao dia afaka hoentinao ity. Fa raha ohatra ka mbola tsy mamo ianao, raha mbola mamo ianao dia tsy azonao mihitsy ity, tsy azonao entina. Raha za ianao dia manao mihazakazaka kelikely dia mihazakazaka mitrotte kely dia miteny ianao hoe tena. Aoka izay ny kolikoly, tsy hanao intsony. Rehefa misinda ny taokanao amin'izay dia makety. Fa maninona raha samy miaraka isika dia ianao eo aloha dia izaho ilay manaraka ato aoriana hoe aoka izay ny kolikoly. Aoka izay ny kolikoly. Anaovy ny akanjonao dia lasa ianao mandeha izany. Ka za chef mahamay be. Ka izay no azoko atao izany. Ianao nga tsy hanaraka avy aoriana sady miteny hoe aoka izay ny kolikoly dia mba za première voix dia ianao deuxième voix. Ao fa hojerevako eto avy eto ianao a. Inona moa ilay tenenina teo? Aoka izay ny kolikoly. Saotisaoty kely. Zay. Aoka izay ny kolikoly. Aoka izay ny kolikoly. Kasikasika kely zao, kasikasika kely zao. Ianao nga tsy handresy fa. Aoka izay ny kolikoly. Aoka izay ny kolikoly.